Port ny Ankifiny ity. Dia misy koa zany bureau ny APMF zay atao eto. Projet présidentiel izy io. Dia ny zava-misy zany nisy trano tato amin'ny eto amin'ny ty port ty eo amin'ny tafo 29 le tafo. Ka teto zany zay niezaka nandamina satria depuis tamin'ny 2018 io projet io, dia niezahana zany amindra reo olona reo efa nahitana tany reo dia niezahana zany nafindra, fa nisy condition zany nataon'zareo hoe mbola malemy hono le tany de remblage ohatrany tsy dans le norme. Dia niezahana zany ny ben'ny tanàna moa isaorana satria efa nanome trano koa ifindran'ireo olona io mandrapa anaovana le remblage ny toerana izay amindrana ireo vahoaka zay mipetraka am'le toerana tokony anaovana le projet. Efa misy zany ny fandaminana zay natao satria tamin'ny voalohany zany kelikely ny tokony ho azon-jareo, fa tsika mitoraka zao de nahazo 8 mètres zany zareo, 8 mètres sur 8 isaka tokatra isak'olona zany am'le 29. Dia ny zavatra atao zany zao satria ny resaka koa zegny reo eo teo hoe rehefa manorana misy rano ty toerana amindrananay ty, dia niezahanay zany niaraka tamin'ny ben'ny tanàna sy ny chef district, niaraka tamin'jareo amin'ny tribunal teo koa moa ny solotenam-panjakana maromaro zay teo niaraka amin'ny directeur na PMF nametraka ny lamina hoe ahoana tsara ny fomba atao mba tsy akivy na ampasorena ny vahoaka eto Ankify. Dia amintsika miteny zao zany azoko lazaina efa plus ou moins milamina le izy, fa misy zavatra mbola tokony aharina kely am'le fanamboarana satria misy canalisation zany tokony amboarina mba tsy hidiran'le rano andeha ho am'le toerana hipetrahanjareo. Fa ny tafo 29 ny amboarina eto. Misy koa zany le dispensaire, nangataka dispensaire zareo nangataka WC public ry zareo zay hitodiko aminao, Andriamatoa Filoha, satria misy olo tenany anao zay aty amin'ny projet présidentiel, dia mba mangataka zany ny vahoakany Ankifiny amin'ny famindrana zareo. Efa d'accord zareo, Andriamatoa Filoha, fa mba mangataka zany zareo le WC public sy le dispensaire no mba nangatahanjareo en contrepartie ny amindrana azy amin'ny mba tsapa ry zareo fa tany-mpanjakana io ary mahatsapa koa fa faly zareo amin'le projet zay atao, fa le toerana itoerana zany no nampisalasala izy kely teo. De efa am'izao antsika miteny zao efa milamina. Ka zay zany no afatra, Andriamatoa Filoha sy anareo mpitondra fanjakana rehetra, ny membre ny gouvernement. De eo koa zany ny rano fisotro madio, angatahana zay rano fisotro madio zay amin'ny toerana zay namindranany zareo io mba ahafahanjareo misy rano mba hisotroanjareo.